Fanitsakitsahana misesisesy ny lalampanorenana, ny tsy fanajana ny zon'olombelona ary ny fanaovana ampihimamba ny harem-pirenena izay miteraka fahasimban'ny toekarena ka nahatonga ny fitsanganan'ny tanora narahan'ny vahoaka manontolo manerana ny Nosy, izahay mpikambana ato amin'ny Fiadidiana iombonana ho an'ny fanavaozana dia mamoaka ny didy hitsivolana ara-panorenana laharana faha 2025 001 izay mampiato ny lalàmpanorenana tamin'ny 11 décembre 2010 amin'ireo andininy mifanipaka amin'ity didy hitsivolana ity ary mametraka ireo rafitra fanavaozana nasionaly hamaly ny hetahetan'ny vahoaka malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia, ny fanarenana ny fitokisana amin'ireo andrim-panjakana ary ny fananganana fitondrana miorina amin'ny rariny, tsara tantana ary manao tamberin'andraikitra amin'ny vahoaka. Araka izany, dia atsahatra ny asan'ireo andrim-panjakana voatanisa ao amin'ny Lalàmpanorenana tamin'ny 2010 ka tsy voatazona mandritra ny fanavaozam-pirenena toy ny Antenimierandoholona, ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana, ny Vaomiera Mahaleotena momba ny Fifidianana, ny Fitsarana Avo, HCJ, ary ny Filankevitra Ambony miaro ny Demokrasia sy ny Tany tan-dalàna. Manohy ny asany kosa ny Antenimierampirenena. Ireto kosa ny rafitra vaovao apetraka hanorenana an'i Madagasikara, ny Fiadidiana iombonana ho an'ny fanavaozana, rafitra iombonana manatanteraka ny asan'ny Filoham-panjakana, ny governemanta, ny Antenimieram-pirenena amin'ny endriny ankehitriny, ny fahefana fitsarana izay ahitana ny Fitsarana Avo ho an'ny Fanavaozana sy ireo rafi-pitsarana isan-tsokajiny. Maharitra 2 taona farafahelany ny vanim-potoana fanavaozana, ao anatin'izay no hanaovana ny fitsapan-kevim-bahoaka hametrahana ny lalàmpanorenana vaovao sy ny fifidianana hametrahana miandalana ireo andrim-panjakana vaovao. Natao teto Antananarivo ny 14 oktobra 2023. Mankasitraka antsika vahoaka retraretra, vahoaka retraretra ny tologno, gen Z, gen X, gen V, gen A, tout tout tout, e Capsat, Colonel Mickaël nitarika ni sauver vahoaka, antsika jiaby influenceur, artiste. Vahoaka jiaby surtout surtout vahoakan'i Diego, vahoakan'i Diego tsy tratra, tsary nisy repos, vahoakan'i Diego tsary nisy repos tamin'ny tologno, rango tamin'ny commence. Rango tamin'ny commence tologno vahoakan'i Diego tsary nijanogno jusque tologno zao io reo mbola off magnano fety reo zao io, ankasitrahagna tegna ankasitrahagna be de be ny peuple Diego, Diego mahery, Diego Antsiranana mila vôla, Diego tegna. Tegna tia tanindrazagna, tia tanindrazagna antsika jiaby gasy fa Diego tsisy repos, tegna tsisy repos jusqu'à mère anay nipody, jusqu'à mère anay Diego nipody donc zegny amaizantsika bravo rô Diego, omentsika bravo fa zay nizadin'i Diego tegna trop, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, dimanche tsisy repos jusqu'à zegny ataontsika jusqu'à zao Diego tsary tratra, ankasitrahagna anareo jiaby avagna zandry Diego koa. Tsy verivery mena tologno nataonareo, tsy verivery mena koa ny rahalahintsika anaty fa nandresy antsika, nandositra, niongana Rajoelina tgv prezida mamim-bahoaka niongana, niongana ambony ambany, nilefa miaraka fromotronazy jiaby. Zay fromotronazy jiaby tavela ao, tsaragna jiaby hitsaraigna, maramila mitondra io, reo tsy mitokika aminao, Maramila tsy mitokiky aminao, hitsaraigna jiaby foromitronazy tavela jiaby, tsaraigna jiaby. Anareo jiaby artiste nagnampy Rajoelina jiaby nihinam-bôlam-bahoaka jiaby igny, hainareo fa Rajoelina tsisy vôla, fa vôla amaizana anareo io vôlan'ny vahoaka, ampodinareo hitsaraigna koa nareo jiaby. Nina volan'ny vahoaka artiste niaraka tamin'i Rajoely jiaby nina volan'ny vahoaka eh, milliard milliard vola nilanian'i Rajoely taminareo aia hitan'i Rajoelina vola tsapanareo fa vola io volan'ny vahoaka nalainareo tsara vola tokony hagnanaovana fotodrasa lany amin'ny artiste mandeha miaraka am Rajoelina am vola ho lany lany tsisy dikany, hitsaraigna nareo jiaby igny, misy farany raha jiaby, nareo mamitaka tanindrazana tsy tia tanindrazagna nareo, za artiste fa za tsy miaraka amin'olo mpamono vahoaka, tsy miaraka amin'olo mamitaka vahoaka. Jiaby izao fotoagna mitsara anareo jiaby mpangalatra amin'ny Madagasikara ao mpihina vôlan'ny vahoaka jiaby Madagasikara ao vahoaka mahantra tsisy hanigny vôla lalanianareo magnano plaisir. Rajoelina tegna saika andafy tanindrazagna antsika Rajoelina heureusement Zagnahary tsy tia ratsy. Zagnahary tia antsika Malagasy, nisy idée hitologno fa tegna hita fa Rajoelina tsy andeha andafy tanindrazagna antsika io, fa plan nazy andeha andafy, antsika anie fa lafo e, antsika fa lafo fa antsika tsy au courant tsika io fa lafo. Fa lafo atsika nositsika io fa lafo isaka tsika olo jiaby mipetraka ao koa fa lafo fa voavidy fa nambidy Rajoelina atsika jiaby ao gasy jiaby ao fa nambidy fa tsisy raha atsika nasiany maso be tsy mahita nataony Rajoelina maso be tsy mahita atsika vahoaka pendant 7 ans izy nitondra igny. Antsika nasiany masobe tsy mahita, hainareo masobe tsy mahita zegny? Masobe tsy mahita zegny antsika igny mahita izy karaha savafo, milaminy fa or ka antsika fa tsisy raha pare fiaignanantsika tsy manjary fa antsika mahita izy milamigny fo. Mitana kakazo ngiahy, tena mitana kakazo Rajoelina io mitana kakazo, donc zegny. Hitanareo ma sy be tsy mahita nataonantsika io? Natao izy zegny tsy mipetraka amina voa ao fa izy magna- mitokony raha fo isan'andra, isan'andra izy mahita raha tokoniny fo, mitokona ary mitokona ary misy raha misy raha fidirana raha ataony fo, ary misy tragno mora, ary misy bureau-n'ny polisy, any koa tsy haiko fanjakana, antsika amin'izay zegny mivolagna fa miasa président ty, miasa la isan'andro izy mihetsika, isan'andro izy mibozy, azonao i eo koa téléphérique, lalagna, autoroute, système fo raha jiaby io, système-nazy maso be tsy mahita, igny zay le maso be tsy mahita io, mitana kakazo izy, moasinazy mihitsy nagnambara. Vahoaka aby ty andeha samy raha karakara io, karaha igny tsy hitandreo raha marary amindreo, kanefa zegny izy magnano raha io misy raha amindray zegny problème maventy ambany ao tsy tsapantsika asitriny, azonao? Izy magnano mitokona ary mitokona ary mandeha ary mandeha ary Nosy Be tsy haiko amin'ny hôtel ia, mandeha Diego mandeha Toliara igny. Mandrika mandrikagna masontsika fo zegny masontsika igny mahafinaritra masontsika mahita raha jiaby, prezida miasa e, prezida miasa ampi- ampiany ampiany vandy antsika ampiany lasaosy ampiany ino igny, antsika igny rikiagna. Zao rikegna antsika igny mivolagna fa ah président-tsika ty zalah miasa e, kanefa igny maso be tsy mahita, fa ny ino amindray raha tsy hitantsika le tegna problème-tsika tsy hitantsika, le jaly, jaly amy farany ambany, antsika tsy mihina, tsy mahavoa efa tragno, tsisy tsisy vôla. Tsisy asa, tanàna tsisy raha manjary, nosy jiaby lafolafo, tany jiaby lafolafony, ha! Mitana kakazo laolo e, mitana kakazo, antsika variagna fo kanefa antsika fa Madagasikara fa lafo, ke tsy nino havako aby. Mankasitraka Zagnahary antsika fa tafiala antsika laolo igny e, mankasitraka, tegna mankasitraka antsika tafiala antsika laolo igny, nahaongina antsika izy, voaongina, fa zy koa mbola tiô, koa mbola tiô izy antsika fa lafo, na lafony antsika jiaby tô, na lafony, tadidiko izy navivolagna. Air Force One tamizay tamy 2009 izy nagnongona Ravalomanana, za tamizay efa commence nagnano magnarakaraka politiky, izy nivolagna Air Force One nivainga Ravalomanana io volagniny, avion io valeur 60 millions dollars, izy koa volagniny 60 millions dollars io avadikitsika sakafo na avadikitsika resaka fihinanana, resaka amilômagna vahoaka malagasy, agnatin'ny 5 taogno volagniny, agnatin'ny 5 taogno vahoaka malagasy tsy mosary, kanefa volagniny nivainga Ravalomanana avion 60 millions dollars, ke zio izy nitondra izy nahazo 1 milliard dollar, 400 millions d'euros, 1 milliard d'euros pendant 7 ans izy nitondra, vahoaka malagasy vao maika mosary, kanefa izy nagnano vava tafa za mitondra vahoaka malagasy tsy ho falifaly daholo, atsika nataony masobe tsy mahita mitana kakazo ngiahy igny, mitana kakazo matanjaka moasinazy, moasin-dRajoely igny tegna grave, azan ela jiaby antsika variagna fô, masotsika variagna mahita raha ataony izy tsy mipetraka an-tragno, izy mandefa, antsika igny mivolagna izy miasa fô, an ke zegny avako aby ivoahagna à partir an'izao io, ivoahagna rafitry jiaby fa raha jiaby raha fanjakana jiaby natsangany io misy kôngo mantsigna ao jiaby, kôngo mantsigninazy jiaby degazegna, magnano nettoyage général atsika zio, nettoyage général, ivoahagna raha jiaby natsangatsangany CENI, efa izy tompony CENI, izy tompony HCC, izy tompony tribunal io, lapan'ny fitsaragna io, izy tompony douane io, douane jiaby ao, azoazo sera fasangana, douane jiaby ao, douane io, polisy amin'ny aéroport jiaby, ministère jiaby, jirama io, jiaby atao nettoyage, atao nettoyage CENI io atao nettoyage direct, ivoahagna agnaran'ny CENI io direct, CENI io adoso olo jiaby miasa ao soloagna jeune tanora mahay raha, tsisy olo mahay raha rô ao, corruption générale ao, amy lapa fitsaragna io, tribunal io, ambarako anareo, amy tribunalitsika Madagasikara io tegna misy corruption goavana eto tany misy tany misy lalàgna, amy tribunal io mila atao nettoyage général amy tribunal io, maro kôngo mantsigny ao, kôngo mantsigny amy tribunal io ao, mila atao nettoyage kôngo mantsigny jiaby ao, tsy mila agnambilagna kôngo mantsigny araiky fa mbala hiteraka koa igny hifafy amin'ny amy magnaraka zao, jiaby ao mila adoso, amy douane jiaby mila atao nettoyage koa, misy raha ao fa tsy rariny raha jiaby lafo amy douane ao, anao magnaboaka tomobily fa tsy possible fa misy olo ndraiky magnaboaka tomobily bôjo. Magnaboaka entagna andreo tsy magnefa vôla ô amy douane ao aza douane io mila atao nettoyage général. Maro corruption atao, corruption avo lenta agnatin'ny douane io, douane Madagasikara io fa tsy mendriky douane mihitsy io, io fa tsy douane io, corruption générale, lapa fitsaragna, ceni fambolaniko aigny, amina aeroport, jirama io, jirama io ivoahagna olo jiaby miasa ao, jeune manampahaizagna ampidirigny, maro jeune technicien ivoahagna, maro jeune mahay raha, amin'ny ceni ao maro jeune mahay raha ampidirintsika ao, am douane kô anao tsisy milliard, tsisy vôla be anao tsy tafidriky hiasa amy douane zegny. Azao mila magnano corruption goavana avo lenta bôkô tafiditra agnatin'ny miasa agnatin'ny douane zegny, azao corruption générale agnatin'ny douane io, azao mampahantra firenena fôtony fôtotro économie firenenatsika misy corruption gravy, misy corruption gravy fôtotro économie ny firenenatsika comme quoi douane io. An! Io mi fôtotro combien économie-tsika ao raha jiaby midriky miboaka mandalo amy douane azao, zay raha miboaka zay raha jiaby mandalo amindreo kanefa corruption en danger, partagenareo live ty, corruption en grave amina aeroport ao raha jiaby midriky ao douane. Douane aby io tegna misy problème maventy, rô io tegna mila zahavina na tamy tologno igny anao tsy nahita rô nitsangana, mpiasan'ny douane aby io, anao tsy nahita rô nitsangana tamy tologno natao GNZ io tolognotsika io, za tsy nahita douane nitretre zegny mba nitsangana nagnampy vahoaka, fa hitanao tsara fa rô ao olona maro tsy manjary. An! Tegna mila zahagna ao nettoyage général amy douane ao, corruption général tsisy olo marigny miasa ao, lafo loatra magnaboaka tomobily, lafo magnaboaka entagna, zay ty agnaboaka entagna ty hitondra raha tsara avy amy tanànanay tsy tafiboaka fôtony corruption grave, lafo, tsisy raha manara-penitra, tsisy raha magnara-dalàgna raha ataondreo. Donc nettoyage général, général, rafitry jiaby ivoagna, jiaby. Donc zegny. Mazavazava aminareo raha volako jiaby teo igny, colonel Mickael olo boaka ambany zegny, olo boaka ambany amy vahoaka. Colonel Mickael président-tsika zao amy fort-tsika zao. Izy zegny olo bôka ambany, olo bôka olo madiniky izy igny, olo mahita fiaignanan'ny vahoaka ambany, tsy zanakan'olo mpagnarivo izy igny. Na za azo sery za tsy maintsy mitologno fô eto niany, tsy maintsy eto miaraka aminareo eto fô, zegny fitiavana tanindrazana. Colonel Mickael igny olo tsy zanakan'olo mpagnarivo. Fa zanakan'olo mijaly izy igny, hainy tsara fiaignanan'olo ambany tanàna zay, hainy tsara fiaignana vahoaka, hainy tsara fiaignana vahoaka madiniky, donc nampia Zagnahary antsika izy navy. Président io. Ataovinareo anti-sie za e, nareo karaha tsy mankasitraka feky za magnano azo siro. Nareo mila makasy. Ataovataova j'aime j'aime kerakera io. Fa rappeur révolution mikoragna aminareo. Président-tsika vaovao homme fort io, izy mahay jaliny vahoaka. Izy mahay jaliny vahoaka, hainy tsara raha mandalo amy vahoaka, izy boaka ambany nampiakarintsika vahoaka agnabo. Colonel Mickaël. Donc izy na avy eo izahantsika vahoaka marigny izy fa tsy andeha hizaha olo tokana, tsy andeha hizaha oligarque, patron, karany, chinois fa tegna antsika vahoaka andeha zahavany io. Fôtony izy olo bôka ambany izy zanakan'olo mijaly, hainy firifiry ny tsy fihinanagna zegny, hainy firifiry ny jaly zegny. Donc andeha hi-sauver Madagasikara izy nataontsika io igny, Zagnahary nagnampy antsika naviany izy io, fa antsika vahoaka tegna vao maso be tsy mahita, maso be tsy mahita, mitana kakazo Rajoelina io mitana kakazo, tegna mitana kakazo grave, sérieux, ela jiaby 7 ans, 16 ans izy teo miaraka tetezamita, tsy hitantsika raha nataony jiaby maro grave be, tsika fa lafo antsika mandry fô Madagasikara, antsika nefa lafo e, azonareo olom-bitsy, olom-bitsy magnano point milliard milliard ao Madagasikara, kanefa antsika tsy mihina ao, tsy mahita hanigny, tsy mahita an'ino, na frais ny bus tsy hita, firy olo sahiragna ao, tsy hitany feky, imaginenareo dernière minute izy fa mangozohozo sezinazy, eo izy magnambara fa izy io za hizaha fiaignananareo vahoaka, izy io, izy fa mangozohozo sezy fa andeha hiongana, eo izy mivola fa izy io za hizaha fiaignananareo vahoaka, tsy olo fotilagela antsika, dikan'izegny ala jiaby io tsy hizaha fiaignana vahoaka zegny fa varivary mora taimbodinazy indrasirasainy igny, igny igny zegny ambarany mizaha fiaignana vahoaka, magnambana antsika igny fagnambaniana raha nataony mandrasandrasa vary igny. Za koa za ho avy Antananarivo za, raha jiaby olo jiaby magnarakaraka izy mandrasandrasa valy mora jiaby kôsikôsay anazy jiaby atokotoko miaraka aminazy ao, miaraka amy Rajoelina orange jiaby tokony tsaraigna, fôtony rô igny koa mpamono vahoaka namany, mampadofitra firenena, ireo tsy mivolagna feky aminazy raha ataonao io tsy mety, jiaby tsaraigna, nangalatra vôlan'ny vahoaka jiaby ho tsaraigna, tsaraigna député-n'ny TGV jiaby, IRMAR jiaby nangalatra vôlan'ny vahoaka, tsaraigna koa artiste jiaby nihina vôlan'ny vahoaka io tsaraigna, milliard milliard no andro artiste aby, milliard milliard namea Rajoelina rô, tsaraigna, chef-ndreo rabe tsaraigna, tsisy olo ambelambela ho azy io atao karaha andafy, andafy tsisy olo mihinahina vôla pour rien zegny andafy, amy tany mandroso anao tsy mihinahina vôla pour rien na Donald Trump milliardaire ry fo mbala voatsara, mangalatra 500 fa voatsara, azao tsisy olo mihinahina vôla bôjobôjo zegny io, hainareo tsara Rajoelina tsisy vôla, hainareo tsara fa vôlam-bahoaka amaizana anareo mandeha gauche à droite io, agnatiny mampadofotry firenena anareo jiaby, tsy tia tanindrazagna, egoiste fitiavan-tegna fô, anareo jiaby niaraka taminazy mangalatra vôla vahoaka igny, ampodinareo, bakô conseil ameko colonel Mickaël nouveau homme fort, savisavay tragnondreo jiaby mpagnano politiky namany Rajoely fa misy milliard milliard amy tragnondreo agny, milliard milliard agny, ataova karaha ta Gabon, agnaty tragnondreo agny misy vôla be agny, ampody amy vahoaka mosary eo rasaigna amy 13 mai vôla, aleva milliard milliard agny rasaigna amy 13 mai eo, vôla tsy aky regny, isoloagna raha jiaby asoloagna. Trop. Ataova eo commentaire nareo boka ny raha tokony volagninareo. Hein? Hein? Ravoravo antsika io nandresy antsika vahoaka. Ataova commentaire nareo, ataova commentaire nareo fa zay miaraka mitologna aminay. Fa hafitra tegna hafitra ma avo lenta alefako niany amy douane reo douanier aby io. Corruption dangereux mila adoso jiaby ravagniny douanier Madagasikara. Douanier ao negatif. Tsisy raha pare ao. Ajotso frais ny douane jiaby io. Tsisy olo mahavita magnaboaka entagna fa misy olo magnaboaka entagna bôjo ndraiky ô, amy la paix fitsaragna ao koa amy tribunaly ao, corruption danger, nettoyegna jiaby ao, kôngo mantsigny feno ao, amy douane ao koa kôngo mantsigny feno, il faut nettoyer kôngo mantsigny jiaby ao. Mandovitra firenena, mampahantra firenena. Zay nambarako. Maro ny milangalatra volan'ny vahoaka, maro. Vola io, atsika misy vola, atsika misy ariagna. Fa olo tokana, olo olo mibitsy mihina vola io. Mila savisavegna tragnon'olo jiaby fa misy milliard agny, koa fa olo hitantsika tam fitondragna teo, misy milliard amindreo agny, ataova kara Gabon io, la chasse, la chasse trésor, fa vôla aby io ao, amy tragnondreo mbola misy ao, antsika sociaux zao io, attaquer rô, tsy attaquer fa lalàgna, fanjakana mandeha gendarmerie. Gendarmerie mpamono aby mandeha, ireo zao miasa amintsika, ireo aloha miasa mandeha mitady vôla nangalangalarin'ny antoko Rajoelina aby. Fitondragna mamono olo? Za mbola tsary nahita olo président karaha ty. Tsisy sosialim-bahoaka agnatin'ny 7 ans izy nitondra, tsisy sosialim-bahoaka nataony. Rêve-nazy fo nataony teo, rêve américain-nazy. Izy mandry aligny izy magnonofy, maraindraigny izy magna rêve-nazy. Tsisy politique momba vahoaka, tsisy. Antsika vangoan'ny masobe tsy mahita koa, masobe tsy mahita c'est tout. Antsika ry kegna izy mi tsy mipetraka an-tragno izy mandeha gauche à droite mitokona ary mitokona ary gn'ambarantsika miasa fo kanefa magnasitriky raha tsy manjary jiaby ataony afara ao. Antsika amindray very fo miasa izy collision mari Mahamasina ary gauche à droite raha ataony aminao tsisy raha madigny ela chinois raha jiaby. Non franchement an! E zegny mes amis tsy ataoko lava koragna fa mandany mega, tsika jiaby falifaly e, niongona niongona mpangalatra, niongona izy fa mbola tsy vita tologno, mbola lava lalagna imboatsika io mbola lava. Tsy vitan'ny any niany tologno o, mampandroso zegny tagnatin'ny 60 ans, 65 ans tsika tsy mandroso, ande hampandroso io tsy vitan'ny any niany na mare afaka mare, mandany 10 ans raiky 5 ans raiky atsika mampandroso Madagasikara io. Io mila colonel Mickaël fo io, tsy mila adosontsika eo izy, fa rafitry fo sazegna. Colonel Mickaël mitandregna antsika, antsika mahavita mandeha am palais ary amin'ny Iavoloha ary mivolagna izy tsy mety raha ataonao, an, tsy karaha Rajoelina antsika andeha am palais ary direct fa migadra, an, mivolagna am facebook fa migadra, mivolagna am tele migadra, mivolagna am 13 mai migadra, zay raha ataontsika migadra fo miaraka am Rajoelina, izy sady dictature sady. Mpangalatra sady magnano mitana kakazo trop, j'ai jamais vu président comme ça, franchement c'est pas un président, izy franchement izy mitana kakazo danger koa, maso be tsy mahita kakazonazy, kakazo maso be tsy mahita. Antsika zegny tsy mahita raha ratsy jiaby fa mahita raha tsara fo i ataony, tsy tsapantsika le raha ratsy, azao c'est ça, voaody antsika, voaody, heureusement Gen Z tsy nahazo ny raha io, azao, voilà, zegny izy mes amis tologno mbola mitohy e, mbola tsy vita mort, mbola tsy tampitry tologno, mbola maro, atsika mbola angataka firenena fa tany mizaka tena io mbola maro lalagna imboagna, atsika tsy hipetrapetraka eo fa ankasitrahana ny vitatsika igny fa be ny vita igny fa kely sisa tavela.